Fankalazany sy fahatsiarovany ny faha-20 taona nandroatany tantara sy namoronany hira izay ny hilalaovan'ireo namana mpiara-miasa rehetra eto amin'ny Radio Feon'ny Mania ity tantara nampitondrana ny lohateny hoe Handresy ve aho ity, izay nosoratan'i Rakotonarivomanjaka Eleonard Paul na i Nônô. Dia mirary soa an'i Nônô, mirary soa ihany koa ho an'ireo mpankafy rehetra ho an'ny hira izay noforoniny na ny tantara izay noforoniny. Eo amin'ny fandraisam-peo sy manatontosa an'ity tantara ity dia Fisitera Andriamihaja eo amin'ny fandraisam-peo, Simon Menjanahary no manatontosa. Ireo mpiara-miasa rehetra no miara-milalao izay tantara. Enja! Ahoana izay mamany a? Tena tsy hitako mihitsy anie izay olona tsy manaiky anao ity e! Indrindra fa rehefa ianao mitory tena ao am-piangonana ireny. Hehehehe! Mbola tsy mahalala an'i Dadabenja angaha? Ka mahay mitory teny hono ianao e! Ndry. Hany ka sondriana sy variana ery ny olona mihaino ny toriteninao. Izany e! Ary hainao tsara mihitsy ny misarika ny olona a! Tsy vitan'izany fa fohy mihitsy ny toriteninao fa tsy lava ohatran'ireny an'ny olona hafa ireny. Aiza ko, mila ho adiny iray mahery mihitsy ny toriteny ka mila hampatory ny olona mihaino azy. Hehehe! Ianao angaha moa mama ny mbola vahiny an'i Dadabenja? Io indray ianao sy ny amboambonao. Adinonao sahady ve fa izaho no manana maitrise amin'ny filozofia sy ny Malagasy? Ary raha vao resaka famboasan-kevitra izany, odry! Hoe eto aty amin'i Dadabenja anaovantsika azy, ary dia ataoko mihinan'ny fatiny mihitsy e! Fa andraso aloha ianao hamohako an'ity vavahady ity. Malaky ary e! Dry, ary toa nitsakana fotsiny izy teo. Fa angaha moa izy io tsy nidinao tamin'ny nandeha teto? Hum ka! Ahoana ary izany? Rabenja, jereo koa anie ny trano fa toa mikatona fotsiny e! Aza hitako ka nisy namaky tato. Ary nankaiza ary Tiana e? Eny tokoa. Tiana! Tiana ô! Tsy ato an-trano izy Rabenja. Fa nankaiza vetivety teo? Hay kosa ny cover efa vitany ko. Fa inona koa ary ity taratasy ity Andriamanitro? Rabenja! Ahoana izay? Avy ity haingana ianao. Fa misy inona indray mamany a? Jerenao nefa ity misy taratasy napetraky ny zanakao e! Andre Tsiaky, fa misy inona indray ary nataon'ikala tokana iny? Aa, iny, ity, ity dia vakio haingana ka! Hum, eto aty mihitsy aloha amakiako azy fa sao dia idiran-doza eto. Ka inona mbola mampianana anao fa tsy vakianao haingana e, ity! Eto aty amin'izay. Ho an'i Dada sy Neny, aza miandry ahy intsony ianareo fa tonga dia mihinàna. Fa izaho mbola haka kahie hanaovako devoir any amin'ny ankizy namako. Hoy Tiana, mazotoa homana. Eish! Ataoko hoe rangah mba misy inona rehefa hoe taratasy. Efa mampivadi-po mihitsy ny ankizy ankehitriny ireny a! Tena manahirana mihitsy e! Fa hono hoa mamany. Eny mena anao aho. Fa inona foana no mahatonga azy mivoaka miditra tahaka izao io e? Ohatran'ny mandehandeha foana tsy fantatra hoe ho aiza, tsy fantatra lera, tsy fantatra ahoana fa toa misavilivolina. Hay koa ianao mba mahatsikaritra an'izany? Ny tena tato ato mihitsy. Za rehefa manontany azy mihitsy hoe inona no mahatonga anao manao an'io nefa za ihany no nivandravandra an'iny maso ngezany iny. Ny zavatra fantako aloha dia hatramin'ny nikasianao tanana azy iny no tena nampiova an'iny zaza iny tato ho ato e. Zay indray ianao zay. Humm aza manome fanafintohinana vao maraina ao ka. Tako. Izy zany aminao tsy mba ho faizina mihitsy. Tadidio reniny fa mbola vao 16 taona monja anie iny voatavo tsy mifandraka iny e. Ary ampahafantariko anao tsara fa raha tsy faizina dieny izao iny dia mibilibila. Ka dia isika ihany no sahirana eto. Aminao kosa ve dia mba mety ny hitondran'ny ankizilahy azy any amin'ny efitranony amin'izao ora sy fotoana izao? Efa fanintelony fa tsy mbola indray. Efa mba mananatra ihany anie aho fa humm non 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 hozy ny ankizy ankehitriny izay. Noho izany dia tsy maintsy nandeha ny tanako tamin'iny ko. Ary humm avelao any izany fa maka rano loha fotsiny ka. Ze hahasoa azy no ataoko. Sady tsy maintsy miaro ny voninahitro koa aho ramatoa ty a! Mazava aminao izay? Dry! Fa naninona an-drangahy ty any trerotreromina e? Efa ho adala mihitsy ianao. Sady za koa nge teo tamin'ny nikasianao tanana azy iny e! Avy niresaka tamin-dry zareo aho no lasa nandeha nikarakara sakafo ny anao niditra. Hum! Tena hita mihitsy f'ianao mihitsy izany no tena fositra amin'ny mampiana-dratsy an'iny zazavavy iny. Fa rangahy ty nga efa ho adala? Maninona izao moa raha teo amin'ny salon nareo no niresaka? Fa angaha moa rehefa vavy tokana izy iny dia ampy hantaina toy izao fa tsy mba ho faizina? Ny anao koa dia izany voninahitra izany foana no dradradradrana ato an-trano ato. Mba asio fetrany ihany izy io rangahy ty a! Ny zanakao izany tsy hifandray amin'olona mihitsiny? Hum! Hum! On verra la suite hozy ny mena sofina izay. Aza mitaraina amiko ary raha misy zavatra manjo azy any a! Dia avelao hanao izay ataony any izy. Fa zao a! Mba manara-maso ny fianaran'iny zaza iny moa ianao ty? Olona miala marain-tsy hariva ato an-trano ange izy Rabenja Koa nahoana ianao no manontany izany? Amiko izy a, mianatra sady manao devoir ato an-trano. Humm, tsy izany mantsy mamany fa. Fa ahoana indray e? Indray andro izay aho a, ohatran'ny nisy ankizivavy mpiara-mianatra tamin'izay nanontany ahy hoe, fa maninona hono Tiana no tsy mba mianatra mihitsy? Izany ve? Humm. F'izaho koa moa maika be dia navaliko azy fotsiny hoe mbola ho avy izy fa ilaozako eto vetivety nareo. Dia ohatran'ny tsy nahateny izany ilay ankizy fa nihanahana fotsiny teo ko. Humm. Aleo aza izany resaka izany e! Izay Fa mihitsy. andao aloha tsika hisakafo efa miha atoandro ihany ny andro. Sady tena kepaka mihitsy aza. Inona laoka ao reniny izao? Trondro e! Oay tena amin'ilay itiavako azy ko. Inona re izany no ataoko e? Aiza no ahitako an'ireo vola ireo? Za ve dia handeha hangataka amin'i Dada sy Neny? Nefa dia ahoana no fomba hitenenako an'izany? Toa tsy ho sahy aho ka. Ilay volako amin'io dia 30 fa tsy mba hoe mba 5000 ahay. Ary maninona moa raha tonga dia tsoriko amin-dry zareo hoe bevohoka aho e? Nefa humm ka. Toa sarotra be ny hilaza an'izany fa aleoko mihitsy mitady hevitra hafa. Ary ny tena olana dia tsy fantatro intsony izay tena rain-janako. Tsy vitan'izany ihany fa na i Bera na i Solo dia samy bandy tsy haninon-tsy haninona. Izaho mihitsy koa no tena nandraka. Amin'izay dia tsy mba mahalala mba nanontany an'i Neny akory ny tokony hatao fa dia nananao foana fotsiny. Izao voadona sahady. Mafy izany ka. Tena mafy. Aleo any aloha izay e. Ny ahafahan'ity izao no tena mahamaika ahy. Ny mahatsara ahy fotsiny aloha dia mba tia izaho mba bebe vatana ity ka tsy dia misy mahafantatra loatra hoe bevoka. Izao rangahy no hevitro a. Maninona moa raha manandrana mivaro-tena aho dia izay no hitako fa ahitana vola malaky. Sady raha any amin'ny ankizy namako koa aho no hitady vola na hindram-bola dia tsy maintsy ho afa-baraka mihitsy satria ny ankizy rehetra dia tapitra miaiky ny fahendreko avokoa. Tena mety mihitsy izay eritreritro teo izay ka. Sady raha vao fantatr'i Dada sy Neny izao dia tsy haiko izay hanjo ahy. Dia tsy maintsy hilaza indray ry zareo hoe manala baraka e, mampietry voninahitra e. Sh! Aleo rangahy hody aloha. Mitaintaina eo indray sady ry zareo hoe aiza foana aho. Rabenja! Inona madina zao ra mamany a! Malaky aty ianao rainy a! Marina raha tsy efa tapaka lalan-drivotra mihitsy fa misy inona indray? Jereo tsara! Zay ny zanakao vao miditry ny trano. Marina raha tsy efa tena zaza maditra mihitsy a! Zay ary le efa noteneniko fa rehefa tara fodiana sy maditra zany izy de zanako, fa rehefa misy ny rehareha amin'ny fiarahamonina de zanakao iny? Mba fepero ihany ny mamany ny vavanao fa zao ianao indray niharan'ity tanako ity a! Manahoana dada sy neny? Hum! Fa nga moa zao isika vao mifankahita hatramin'ny narain'ny andro ry Tiana? Zany tokoa ry dada a! Za anie vao natory no ianareo lasa nivavaka e! Hum! Hay tokoa moa! Fa taiza tokoa moa ianao no naka kahie omaly? Tsy vitan'izany ihany fa jereo anie ny tarehinao raha tsy misolitika sahala amin'iny ireny! Ny tay-maso amin'izany manginy fotsiny nefa ny tena mba vehivavy, ny jean mba ambony ambany ny solomaso mba Humm! Tena voretra ratsy tsy misy ilana azy mihitsy raha ianao ity ry Tiana! Fa inona mihitsy no ao an-dohanao ao? Hay tokoa, ohatry ny adinoko tokoa ny nanasa tarehy. Ka saika haka kahie tokoa anie ary dada mba hanaovako devoir kay moa izany nampiasain'ilay namako indray ilay izy dia farany aho niara-nanao devoir taminy teo fotsiny. Na dia izany aza ve dia tsy mba mahalala manasa tarehy akory ity ianao? Avia ety, avia ety ange! Manatona etsy akaikin'ny fitaratra etsy. Dia mba jereo ny paozinao. Jereo, jean ambony ambany, ny volo tsara hogo ery. Ny solomaso mipetaka eny amin'ny tampon-doha. Nefa jereo ity tarehy misolitika tahaky ny inona ireny, tahaky ny zazakely avy namafa lelo tamin'ny tanan'akanjo. Marina mafy, jereo ange ity farorabavanao e! Andre Giaky o! Fa angaha moa ianao tsy nianatra tamin'ny fotoana nanaovana an'izany lesona izany? Ka tamin'izaho narary ilay voan'ny tazo iny anie izany ry dada e! Humm. Andana amizay aloha misasa de rehefa avy eo mikarakara sakafo fa mandreraka fotsiny. Sady Maria tsy miasa androany fa rahampitso izy vao tonga. Ary malaky amizay fa eo no minenitra fotsiny eo ko. Sady ianao ry Tiana tsy ilaiko mihitsy ny mihidy ao an'efitrano ao a. Ary mba vohay io varavarankely io fa tsy mba henonao ve izao fofona ohatra bobongolo izao? Ieny ry dada a. Huff! Vita aloha ny tamin'iny. Ary mba mahaiza manafin-toetra amin'izay ity ndry ry Tiana fa tena hafahafa mihitsy anie ny fijerin'i Neny teo e! Mila mailo mihitsy aho. Tiana! Tiana ô! Dry, fa marary angaha anao anaka no matory sahady? Mifohaza tao ianao fa tadiavin'ny dadanao e! Neny koa izany, tapaka indray izany izao ny torimasoko teo. Ho avy ary aho fa vetivety e! Mihaino an'i Dada aho. Mipetraha aloha ianao dia henoy tsara. Nahazo telefaonina avy any an-tanàna aho fa marary mafy hono dadabenao ka dia tsy maintsy handeha any izahay izao dia izao ihany. Fa marary mafy fa inona ny aretina mahazo azy hono ry Dada? Humm dia tsy mbola tsy fantatra mihitsy aloha hatreto fa angamba rehefa tonga any izay dia mitelefaonina anao. Fa ireto ny sakafonareo sy Maria a. De Maria no mitantana an'io vola io a! Ka za koa ry dada mba ho any ka! Humm, mbola tsy mahazo mandeha any aloha anao fa tsy maintsy miampy trano. Hay! Ary sao de mba misy vola tadiavinao aloha momba ny fianarana? Humm, tsy misy ry dada. Hay! Mbola ampy ahy ihany ny vola aty amiko. De zay fa lasa zay a! De endrey tsara zany zanako zany a! Ie, mampamangy any amin'ny dadabe any dia salama hoe dia soavadia nareo. Io. Ary tena natory aho zany an! Ary efa lasa zany le vazaha ratsy iny. Tena efa amin'ny efatra sahady izao. Aleo aloha hody amin'izay fa mbola andeha hianatra aho amin'ny sivy. Ary mba ohatrinona tokoa moa izany no napetrak'ilay vazaha iny eto? Andraso hoe isaina a! Iray, roa, telo, efatra. Hay kosa efa mba nahatratra efatr'alina ko. Na izany aza dia mbola henjana ihany an! Aiza ve ka mbola misy impito miverina izany vao feno ny vola tadiaviko? Mbola ho vitako ve izany e? Nefa dia tsy maintsy atao aloha na mafy aza ka. Ary tsy maintsy ho zakaiko ihany koa satria sitrapoko ny manao an'izao. Na dia fahotako ary izany. Za ko etsy andanin'izany dia mba sady efa vita batisa no efa mpandray rahateo. Humm. Tsy alefa any amin'izany fivavahana izany mihitsy aloha ny eritreritra e. Ny fotoana rahariva izao no tokony homaniko sahady indray. Lety e! Aiza foana koa ary le vazaha iny no mbola tsy tonga eto hatramin'izao? Ny fotoana nifanaovanay nefa efa lasa dia lasa. Marina raha tsy maty ny programako. Za anefa raha vao mivery maina eto dia manjary mitombo indray ny fandehanako aty. Hum. Iza koa ary ity tovolahy mba mijerijery ity? Aleo moa dia tsikiana aloha dia mba sitrany ahay e! Inona e ndry fa dama? Tsy maintsy manova fihetsika izany ndry ry Tiana mba tsy hihafahafany loatra amiko. Manahoana ry tovovavy ny alina, mba azoko atao ve ny miara-latabatra aminao e? An? Iza hoy ianao teo? Tovovavy ny alina? Hay tokoa moa. Manahoana ry tovolahy ny alina? Mipetrapetraha ianao. Tiana no anarako ary ny anaranao raha tsy mahadiso? Tsara anarana kosa ianao izany an! Misaotra. Rivo no anarako. Dia faly mahafantatra anao ary Tiana. Za koa torak'izany. Fa maninona anao ahy? Aa, tsy izany ry Tiana fa mahafinaritra ahy ianao. Izany e? Sady tsara haingo, tsara vatsy, tsara sampy, tsara anarana. Marina moa raha tsy hoe ianao no tena Malagasy fa tsy ireny Ntaolo ireny. Izany e? Mahay kosa aloha ilay mpanoratra nahita an'iny teny iny e. Jereo ange ity tranon-dainganao raha tsy tena manome endrika anao raha vao mitsiky ianao. Hum. Ka ahoana whisky sa labiera? Ianao kosa raha mba handoa ka. Ataovy whisky ka. Oh, hay koa izany feonao. Marina raha tsy toy ny voronkely mihira. Garçon! Mba itondray whisky amin'ny vera roa azafady e. Ok ramose a! Fa hono tokoa ary Tiana? Firy taona moa ianao ity? 16 taona ary Rivo a! Firy taona hoe e? Zaniko. 16? Dia inona sahady no ataonao aty? Humm, aza dia idiranao loatra ny fiainako aloha e! Misaotra betsaka tamin'ilay whisky dia aleo aho andeha hody fa veloma ianao. Tezitra tamiko nga ianao? Aza mbola mody aloha e! Fa zao anie tsika vao mihaona e! Humm. Tiana, andraso ary fa ateriko amin'ny fiara ianao raha mety. Aleo ihany aho handeha tongotra fa misaotra anao be dia be. Tiana, midira ianao fa ateriko e! Ndao ary e! Eto aho no ajanona. Tiana, manana olana amin'ny fiainana angaha ianao? Za nge Rivo efa niteny taminao fa tsy tokony hidiranao mihitsy ny fiainako e! Ok ianao tsy hiditra amin'ny vie privée-ko mihitsy ka! Raha te hiaraka amiko ianao dia andao! Angamba tsotra sady mazava izay teniko izay. Ka ahoana? Andeha sa hijanona? Tiana. Ahoana e? Bandy tsy lamboto anie aho e! Dia maninona? Raha te hanao an'izany aho tsy niandry ela. Nefa za tsy hanao an'izany fa mahampalahelo ahy ianao. Mahonena ahy ny mijery anao. Ka rehefa tsy hamaly ny fanontaniako ianao dia tsy maninona. Fa ohatrinona ny vola tediavinao fa omeko anao daholo. Nefa tadidio tsara ry Tiana fa tsy hiara-hatory aminao aho. Rivo a! Azafady raha nanafintohina anao ny teniko. Noheveriko fa mitovy amin'ireny tovolahy mpanadala rehetra ireny mantsy ianao. Aleo fa ho tantaraiko anao ary ny tantarako dia henoy tsara e. Dia izay Rivo a! Izay no tantarako. Mampalahelo ahy ianao ry Tiana. Fa zao e! Mihaino anao aho. Raha vonona ianao a, dia izao dia izao ihany dia ho entiko. Fa za tsy afaka rahampitso fa misy dia alehako. Andao ary fa vonona aho. Raha nandeha natory niaraka tamiko tokoa moa izany izy dia ahoana? Iza no voa? Za sa izy? Aleo any izany fa zavatra efa vita e! Tonga isika. Hitanao ry trano bongo kely ry? Ie, hitako io. Mandehana ao ianao dia lazao azy fa izaho no nandefa anao ao. Dia lazao azy izay zavatra tianao hatao. Ka maninona moa raha mba miaraka eny vetivety isika dia rehefa tena tonga ao aho dia tsy maninona raha miverina aty anaty fiara ianao miandry ahy? Ndao ary e! Aiza Rafotsy a? Ody Rafotsy e! Ahoana izao manan-kotaba amin'ny andro alina izao ry Rivo a! Mandroso ianao e! Hay koa misy olona miaraka aminao! Mandroso madimozely a! Aa izao Rafotsy a! Ity ankizivavy ity a namako ka mba mila vonjy aminao e! Bevohoka izy a ka hoesorina hono. Ahoana hoe ry Rivo? Fa maninona ny esorina e? Tsy aleo tonga dia vitana ny raharahanareo? Etsy ambony seza bory etsy re tsy mipetraka. Ary ianao ry Rivo andraso atsy hanala trano atsy a! Nanahoana ry Tiana, afaka ve? Misaotra ry Rivo a! Tena tsy ho voavaliko ny soa ataonao ahy izao. Eny fa na dia fahotana aza izany. Eny e, vita ilay izy fa mila manao repos 3 jours hono aho. Humm, adidiko izany fa tsy tokony hisaoranao hoe na jiolahy aza ny ahy dia mba manao soa ihany e. Asa raha mba hitan'i lery ao ambony ao izao ataoko anao izao. Ndao amin'izay ianao ateriko fa za mbola maika hanao zavatra. Rivo a! Fa ianao nefa mbola ho aiza e? Za andeha hiaraka aminao amin'izay alehanao ka. Mandehana ianao mody manao repos aloha e! Aleo amin'ny manaraka tsika miaraka sady tsy azonao aleny ny dia alehako any. Hoatra ho raiki-pitia aminy anie za zany e! Rivo a! Tia ahy ve ianao? Io ary le fanahiako. Ahoana moa ianao no tsy ho tiako? Raha tsy tia anao ve aho hanao an'izao zavatra izao taminao? Saingy na izany aza matahotra aho ny hitia anao satria ianao mbola kely loatra. Tsy misy an'izany kely izany ny fitiavana ry Rivo a! Rehefa tia dia tia. Sady tsy misy fotoana izany fitiavana izany. Fa ianao nefa ho aiza e? Tianao ho fantatra ve izany no alehako e? Ie. Andeha hangalatra aho fa io no asa fanaoko. Hangalatra? Dia tsy mba menatra akory ve ianao miteny an'izany amiko e? Izany ve no mba asanao? Dia inona koa no tombontsoa azonao amin'izay fangalarana? Sady tadidio ry Rivo fa ny ratsy atao misy farany foana. Hum. Ahy izany fa tsy anao e. Ary izaho no handray ny vokany fa tsy anao ihany koa. Ka raha mazoto ianao ny mbola hiresaka amiko dia ampy sabotsy amin'ny valo sasany indray ny fotoana. Ka ahoana? Tsy nampoiziko indray izany ka. Eny ary e, amin'ny sabotsy indray izany tsika mihaona. Veloma ianao. Iny kialakely iny ve no tsara vintana sa ny olona rehefa tiana dia tsy sahy ampiasana mokondoha? Nahagaga ahy mihitsiny ka. Aiza ve ka andalovana fotsiny? Dia inona re no ataoko e? Ary maninona ary no tsy afaka any aminy mihitsy ny eritreritro? Mampalahelo mihitsy ny raha toy ireny no ataon'ny tovovavy ankehitriny. Aiza ve ka firy taona dia efa simba sahady? Amin'ny firy ary izao? Hum! Iny eny fa tamy sahady izy. Hay efa tonga eto sahady ianao, nefa izao mbola amin'ny fito sasany. Manahoana aloha e? Manahoana ndry? Nanahoana ianao izay? Efa salama tsara aho ka. Ary tonga aloha be ianao izany a! Ary ianao ka? Maninona no niala aloha tany aminareo? Rivo a! Matahotra aho sao ilaozanao. Tsoriko aminao fa tsy andriko intsony ange ny andro androany e! Hay! Dia ho aiza izany tsika? Humm, izay tianao dia tiako. Fa ny angatako aminao fotsiny dia izao, tsy maintsy mody aho amin'ny dimy maraina fa mbola hivavaka hiaraka amin'i dadanay sy neninay. Hivavaka? Eny oa! Nga moa ianao mivavaka e? Eny re! Nehinay any amin'ny rafotsy no mikôfisy dia ampy. Raha izany no izy aleo eto ihany tsika no miresaka ka. Fa maninona e? Dia inona koa ilay asa nolazainao fa hampanaovinao ahy? Nefa toa sarotra be no hampanaovina azy ko. Aza manana ihany amiko izany intsony hoa ianao. Izay anjara asako lazaina dia izay. Zaho ary izany e! Mivarotra an'ireto entana halatra nataoko ireto ianao. Nefa tadidio tsara fa tsy maintsy mampiasa fanafody ianao vao afaka mivarotra ireto entana ireto mba ho fiaro tsy hatratrarana anao rehefa mivarotra azy. Ity ny adiresy misy an'ireo entana ireo. Ary ity ny double ny lakile an'ny trano. Andraso aloha vetivety. Dia izao an, isaky ny asabotsy amin'ny 8h30 ny fotoanantsika eto ary ento daholo izay vola lafinao rehetra. Zay izany fa aleo ianao mody amin'izay ka. Mbola amin'ny 9 latsaka kosa ange izao e! Izaho mbola tsy te handeha hody ka. Nga moa ianareo tsy manomana ny fo amam-panahy rehefa hivavaka e? Sady koa ianao vao hanomana ny fanadinana. Tsy vita vetivety anie ry Tiana ny manomana an'izany e! Hay ve ianao ity olona nahita fianarana ihany nefa dia mangalatra toa izao? Fa inona marina anefa no antony e? Lava be ny tantarako ry Tiana a! Izao fotsiny no holazaiko aminao. Manana licence amin'ny malagasy aho ary hatramin'izao mbola tsy mahazo asa foana, indrindra indrindra amin'ny fanjakana izany, nefa be da be ireo ankizy tao aorianako no efa mahazo asa. Mahitahita mantsy izy ireo. Ny antony nangalarako indray dia izao, voaendrikendrika nangalatra ny zandriko ka tsy maintsy nigadra. Lasa aho nanao ny fandaminana tany amin'ilay tompon'entana nolazainy fa nangalariny ka vola 4000 ariary no tsy maintsy ho aloako raha te ho afaka ny zandriko. Ny fianakaviana mba natao hianteherana mandositra raha misy zava-miseho aminay, nefa rehefa misy zavatra mahasoa azy dia hainy ny mitotototo aty aminay. Ny mangalatra no hany sisa fara heriko nanavotako ny zandriko. Niezaka niala tamin'io aho taty aoriana nefa moa tanana zatra mitsotra tsy afaka mivoky intsony. Dia izao. Fa angaha moa izany ianao io mbola tsy manambady? Manana aho saingy efa maty noho ny akason'ny sasany. Tsy mahitahita moa ny tena ka lasa afera classé le izy. Tsy fidiny amiko anie izao ry Tiana e! Nefa tsy maintsy ataoko izao mba hiadanan'izay sombin'ny aiko izay, izay lasa kamboty tsy fidiny noho ny akason'ny sasany. Tsy tiako hijaly toy ny fijaliako amin'izao fotoana izao ny io zanako io fa mba tiako hiadana sahala amin'ny zanak'olona rehetra. Tiana. Mihaino anao aho. Manome tsiny ahy ve ianao? Hum. Aleo ianao mody amin'izay fa efa amin'ny 11 ora alina izao. Ary rehefa mianatra ry Tiana dia mianara tsara fa aza atao tsirambina. Azonao ve izany teniko izany e? Ie. Misaotra betsaka amin'ny torohevitrao ry Rivo a. Nefa raha sitrakao dia mba misy fanontaniana anankiray farany mba tiako ho valianao. Maninona kay ianao raha tsy mangalatra intsony dia mba manao zavatra hafa indray? Ohatra hoe mijoro mitady ny tokony hanavotana ny vahoaka madinika amin'ity firenentsika ity? Tsy mandany hevitrao aho saingy izao, efa nisy olona nanao toy izany ary ny vahoaka madinika mihitsy no nanosika azy avy tao aoriana. Nefa ilay tena nikatsaka ny hanavotana ny vahoaka madinika lasa nigadra politika satria atahorana ny hanimba zavatra. Ny iray faharoa indray zanaka mahitahita ka notsetsemana vola dia nomena toerana, avy eo nangina tsy niteny intsony satria tafita. Vokatr'izany leo ny vahoaka ka tsy mety manohana intsony fa voan'ny fampanantenana poakaty satria ataon'ny sasany tohatra fiakarana fotsiny. Leo aho ka aleoko mipetraka amin'izao fotsiny. Ahoana re no ahafahako manova anao ry Rivo e? Toa tena efa mifantsika tanteraka ao an-dohanao mihitsy ny hoe tsy maintsy mangalatra. Eny ary e! Aleo amin'izay angamba ary aho handeha hody e! Dia amin'ny sabotsy indray izany tsika mihaona? Veloma ry Tiana e! Ary aleo aterina ny fiara dia mba handeha tongotra indray mba hiala hetaheta any amin'ny bar any. Dry! Fa iza koa reto olona ireto? Marina raha tsy mpanendaka. Tena izy reto. Ary toa misy iray koa avy ato aorianako. Amin'izay samy mitazona antsy be daholo. Toa misy polety iny amin'ny raha iny. Zay vao maty ialahy ry Rivo. Ela nanaovan-dratsy ialahy ty ka tratry ny ela ny ela ihany. Fa inona kay no tadiavinareo e? Tsotra fotsiny letsy Rivo a! Ento aty daholo le volamena nangalarin'i Lamaly reny de samy misaraka tsika e! Sao de diso adiresy nareo e! Za anie tsy mpangalatra fa raha fitafiana sy vola no tadiavinareo andraso fa esoriko reto e! De ireto ny vola aty amiko de aleo aho handeha e! Ho aiza ialahy e? Inona elah? Hay! Mifona re tompoko ô! Mifona re tompoko ô! Ataonà inona le ty fitafiana? Andao tsika hiaraka haka an'le volamena. Angaha matsory ze teniko zay an! Iny zalahy fa vositra! Tonga de vonoy fa miseho azy ho mafy koa lery izany! Hay! Voa ny sandriko izany. Aleo tonga dia hitsofoka amin'ity varavarana mivoha ity. Izay. Ary aleo hamitsaka amin'izay sao misy maheno eo. Nankaiza ry zalahy a! Jereo eto amin'ny manodidina fa ohatran'ny vokany izy teo e! Zay fa lasa. Hay! Manaintaina be za zandriko zany. Soa ihany ary fa nisolifatra le bala teo. Ary aleo tonga de eto ny matory de amin'ny maraina vao mody sao anaovan-dry zalahy kapoty fohy eo ko. Aleo rangahy mody amin'izay fa mazava ny andro a! Marina raha tsy fanina zany. Hum, aleo aloha hipetraka mihitsiny ka. Zay. Fa tranon'iza, fa tranon'iza ary ty? Marina raha tsy fiangonana ity. Andraso e! Tena izy mihitsiny ka. Tranon'Andriamanitra. Tranon'Andriamanitra izany no nanavotra ahy teo am-bavahadin'ny fahafatesana. Dia midika ve izany fa mbola tia ahy Andriamanitra e? Tsy mampino e! Aiza ve ka dia izao izahay difotry ny ody ity dia mbola avotany ihany? Raha misy ny karazan'ota dia izaho no nanao ny be indrindra nefa dia mbola tiany foana. Izay vao tsapako ankehitriny fa tonga hanavotra ny mpanota toa ahy tokoa Izy. Na dia tsy mendrika izany aza aho, dia mbola notoloran'ilay famonjena ihany. Midika ve izany fa tia ahy Izy? Tompo ô, mifona aminao aho fa diso e! Diso, diso tena teo anatrehanao aho noho ireo fahotana maro vitako. Izay vao tsapako ankehitriny fa tia anay mpanota tokoa Ianao. Misaotra amin'ny fanavotana nataonao ahy Tompo ô. Manomboka izao dia hiezaka hanompo sy hanara-dia Anao aho. Ary ampahafantariko manomboka izao amin'ny olona rehetra fa manao fanavotana mahagaga izay tsy takatry ny sain'olombelona Ianao. Misaotra Anao aho Tompo. Mangovitra ahy izany ka. Hum, aleo hody amin'izay fa sao marary noho ny fery mahazo ahy eto. Ahoana re ataoko ahoana izany reto entana nangalariko reto e? Aleo rangaha ho telephonena ny polisy de omena azy ny adiresy de aleo alainy eo ireo entana halatra ireo a! Ary tiana zany ataoko ahoana? Aa, aleo any izy aloha fa rehefa sitrana aho hijery azy any indray. Tena reraka aho zany ka. Hum, aleo hody amin'izay aloha. Ary nankaiza ary Rivo no tsy tonga eto amin'ny fotoananay? Marina raha tsy efa mampanahy ahy mihitsy izao. Asa hitako re Randriamanitra ka tratra any izy e. Aleo mihitsy izy sakanana amin'ity fomba ratsiny ity ka. Za aloha na nanaiky teo imasony dia tsy hisahana tanteraka an'iny asa ampanaoviny ahy iny mihitsy. Efa tsy fidiny amiko aza ny nahazo ahy teo. Dia ataoko ahoana anefa ireo entana ireo? Aleo rangahy aloha afindra any amiko daholo a! Izao dia izao ihany aho dia haka azy. Andriamanitro ô! Hay ve ka betsaka entana be toy izao ato? Fa loza inona ary ity ataon'i Rivo ity? Humm, marina mafy aho raha mba sahy hikitika an'ireo. Ary inona re ity ravaka mamirapiratra be ity e? Marina raha tsy ity irery no ho entiko, fa ny sisa dia aleo ajanoko eo ka. Humm, izay. Aleo handeha fa sao dia tratra eto. Dia ahoana ity Rabenja? Aza miteny mihitsy ianao mama na i na a fa avilao tonga eo iny anaovako azy. Aiza ve ka fanafody no lalaovina? Iny izy iny fa tamy, mahazo amiko ity androany. Aa, aleo anaovako azy mihitsy e! Aleo ampiasako ny vavako eto mihitsy iny. Mangina hoa ianao fa aleo tonga dia anaovako azy amin'ny fomba malalaka mihitsy. Nahoana kosa no tsy asainao miteny e? Zanako anie iny e! Za no narary an'iny 9 volana. Za indray tsy maintsy miteny aho na tianao na tsy tianao. Hay, dia ataovy rery eo ary ny anaoko. Fa inona ary izao dia ifamalianareo izao e? Aa, mipetraha mihitsy aloha ndry. Ary taiza moa ianao ry Tiana no izao vao miditry ny trano? Nanao akory aho ry Neny a! Alarobia nge androany e! Ka tsy te hahalala an'izany aho. Mangina aloha ianao Ranivo mba hitenenako a! Fa misy inona indray ary? Tiana! Mihaino an'i Dada aho. Valio tsotra aho. Taiza ity fanafody ity? Fa. Ary fomba avy aiza koa no ahazoanao mitazona an'ity? Fanafody? Fa angaha moa ry dada fanafody izy iny? Mba fantatrao moa ny ao anatin'ity? Ka zavatra hitako fotsiny anie iny dia nentiko e! Aleo ary fa hosokafako mihitsy ity. Fa angaha koa moa iny mety misokatra ry dada? Ento aty hoe hojereko. Aza omena azy mihitsy iny Rabenja! Soa azy iny fa azo tany. Hay ny fitazomana an'io fanafody io no mampahivelona azy ato fa tsy izany tazotazo izany. Hum! Tsy azony intsony ity fa aza matahotra ianao reniny a! Jerenao tsara fa ho sokafako ity. Hum! Aleo hitranga eto mihitsy ny marina. Mihinona daholo re ry reto ô! Jereo tsara fa jerentsika ny ato anatiny. Hum! Sokafy tao mihitsy Rabenja. Aleo dia ho hita eto. Io, io. Andriakiaky, inona daholo ireto reniny? Vakana kely. Andriaka. Dia inona koa ity iray ity? Ohatran'ny taola, taola Ohatran'ny taolan-tsahona. Ary toa misy fatifatim-bolo, fati-bolon'iza koa tony? Hum, valio haingana ary Tiana. Taiza ity? Aza mody fanina eo anao. Tena aza avela mihitsy Rabenja raha tsy milaza ny marina. Ary faizo faran'izay mahery indrindra. Humm raha tsy hiteny ianao aho dia ampiteneniko amin'ity fehikibo ity. Eh eh fa ataonao inona indray iny e? Sao dia hamono olona ary ianao ity Rabenja? Tsy te hahalala an'izany aho fa mikisaha ianao fa sao pitihan'ny rano eo. Mba jereo ihany fa zanatsika ange io e! Humm tsy tiako mihitsy ny ahy fa manala baraka ahy. Tsy nahalala hoe inona iny fa zavatra hitako fotsiny dia nentiko aty e! Mangina ny vavanao fa aleo tsy manana mihitsy izay hanan-dratsy tahaka itony. Aa! Ataovy moramora ihany rehefa mikapoka azy ianao fa mbola hianatra anie iny izy avy eo e! Dada, zao ary ny marina e! Inona? Zavatra hitako anie iny ary tsy fantatro hoe fanafody. Tsy fantatro hoe fanafody mihitsy iny Tsy raha tsy fantatro, tsy nareo no fantatro inona niteny nitondrana an'izany. azy aty. Dada, ka raha fantatro ary ve fa fanafody iny dia ho apetrapetrako eny fotsiny. Sady angaha ve moa misy maharatsy an'izany? Mba fantatrao moa ry Tiana? Mpivavaka ange isika fa tsy mpanompo sampy e! Izay mihitsy reniny. Na mankany amin'ireo mpanao fanafody ireny. Manjary manao tompo roa mantsy isika raha manao an'izany. Sady amin'ny devoly anie ireny e! Ary taiza koa no nahazahoanao ireny? Taiza hoa? Tena toetra ratsy izany. Inona hoe ry Neny? Toetra ratsy? Eny hoa, toetra ratsy. Izay mihitsiny ka. Ataonao angaha fa tsara izany? Ary ampahafantariko anao fa tsy misy tombontsoa azo avy amin'io fa fandrebirebena olona fotsiny io. Azonao ve izany e? Neny a! Mihaino anao aho. Refinareo izany mamonjy ireny dia tsy misy tombotsoa, fa raha za izany ny manao an'ireny dia asan'ny ratsy sy tsy ahitana tombotsoa ireny. Fa fandrebirebena fotsiny araky ny nambaranao. Hum! Moramora ny vavanao ry Tiana a! Ka Sao dia zany no mampiakatra ny marina e! gasoil ko eo. Oviana ary taiza no nahitaonao namonjy an'ireny? Valio aho. Hay! Ho lazaiko izany! Tadidiko tsara anie ry dada tamin'ny fiarantsika very ireny e! Iza no nanoro ny nisy azy ary taiza ianareo no nandeha? Valio koa ary aho! Maninona nareo no tsy misy miteny fa laozanareo mifampijery fotsiny eo e! Zao ny anao reniny. Shi! Mba ajanòny amin'izay moa io ranomaso io e! Dia mba moramora koa rehefa miteny. Ka ny nareo kosa ange tsy rariny e! Mangina teo amin'izay hoa ndry. Ary mandehana amin'izay matory fa efa alina ange ny andro e! Zay! Ndana amin'izay e! Aza mitabataba eo intsony. Aa ry Neny a! Fa maninona moa ny sakananareo tsy hiteny mafy? Ka lasa mangala-baraka amin'ny manodidina e! Fa rehefa nareo no miteny dia tsy maintsy miteny mafy fa rehefa za zany dia sakanana tsy hiteny. Ka efa hoe mangala-baraka manodidina izany. Zany foana ny anareo, rehefa nareo dia tsy mangala-baraka fa rehefa aho dia mangala-baraka anareo. Mba fantatrao moa fa dadanao pasitera? Aa sady azonay taloha izao ka tsy maintsy miteny aho ary zonay koa ny miteny e! Zao Rabenja. Zany ny anao reniny, zay ny anao reniny. Efa impirimpiry aho miteny amin'io fampiatanao azy io dia zao ny vokany. Zaza mifandatsa re a! Rabenja! Hum? Rabenja hoa! Inona? Inona ary ity mampikovokovoka anao ity e? Mikofokofoka ahoana koa? Aza mihetsiketsika ianao fa lasa miditra ny rivotra. Rivotra inona koa no tafiditra eo? Bodofotsy efa triple face io ve ko rivotra rivotra. Hum Ary ho aiza indray ary ianao io? Andeha ho aiza ianao e? Aza aza ampirehetana hoa io jiro io fa tsisy hatoriana. Ianao ity tena tsy azoko mihitsy a! Hum andraso aloha fa tena tsy mahita tory mihitsy anie aho izany. Hay moa ianao hanaiky ihany tsy mahita tory ko eo ianao be Tena sasary eo. voatsindrona mafy tamin-janako teo iny aho ko. Humm! Tena mahatsiaro ho menatra mihitsy ny ahy Ranivo a! Marina moa? Eny e! Na za koa anie Rabenja ka mba toa anao e! Ary io koa nge no tena tsy mampahita tory ahy io e! Mino aho fa hanatra antsika ho amin'ny sisa io. Dada sy Neny ô! Humm! Tena tsy mety mahita tory aho fa za mba hatory aty aminareo. Avia aty, avia aty ianao ato ato ampovoany ato. Ao amin'izay ary dia matoria izany zanako izany an! Fa maninona ary za izany no no hafahafa? Marina raha tsy maharary ahy mafy izany lohako izany. Toa ohatry ny fanina izany Neny a! Fa, fa, fa ahoana zanako a? Rabenja! Rabenja ho avy fohaza ianao e! Aza manaitra fa torimaso ary Jereo fa sarotra tiana e! Jerenao ny masony fa ratsy tena fotsy mihitsy ny masony e! Ny zanako marina! Maty ve ny zanako Rabenja? Aza miteniteny eo ianao Ranivo a! Aa! Maty ny Ary asory aloha ity lamba ity fa jereo izy tsemboka be izy. Ianao koa izany masiaka mihitsy. Ary mikitahy aloha ianao hibatako azy fa ny hevitra tapaka tsy misy fa eo ny wa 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 wa. Hay, hay kosa izy mba nalaky nahatsiaro ko. Vonjeo aho Rivo a! Fa hay. Vonjeo aho Rivo a! Vao haingana io tady mamatotra ahy io e! Inona daholo izany Rabenja? Rivo a! Io fa vonoiny aho! Fa vonoiny aho e! Fa maninona ny zanako? Rabenja! Dokotera! Dokotera! Angalao dokotera fa na dia malaky! Malaky Rabenja fa inona no ataonao? Aa! Andeha aloha haka dokotera haingana. Rabenja! Inona indray fa maika aho? Avy ity aloha ianao e! Misy inona? Misy inona? Misy inona? Jereo! Jereo fa nivoaka tany ny lelany. Andry gasy fa Io ny masony fa. Midiridiry be sady mena be ohatry ny sakay. Fa aretina inona ty mahazo ny zanatsika ty Rabenja? Aa, andao aloha tsika hivavaka fa tena misy devoly ty. Andao ary e, andao ary dia anao mitarika azy Rabenja. Tiana, ny zanako marina, fa maninona ianao? Dada, Dada, tena nisy olona nampatahotra ahy teo ry Dada. Andreneso to. Dia saika novonoin'ilay namany aho dia navotan'i ary aiza Rivo? Fa iza koa izany Rivo ry Tiana? Ino ary inona? Tsy misy an'izany eo, tsisy an'izany teo, fa aza miteniteny foana eo ianao. Teo izy ry Neny a! Fa tsisy an'izany hoa ry Rivo anie no nanosika an'ilay lehilahy saika hamono anah teo e! Andrekiaky io, lasa adala ve ny zanako? Ao nareo fa ndeha hitady an'i Rivo ah! Ino re Rabenja? Mipetraha aloha ianao fa aza mbola mandeha ry Tiana. Rivo a! Tiana. Rivo! Andraso aloha e! Rivo! Aiza ary no mety ahitako an'i Tiana? Dia ho sanatria ve mbola manao ny fanaony taloha izy? Aza hitako tokoa ka nanaraka ny teniko izy. Na sanatrian'izany tratry ny polisy. N'inon'inona mahazo azy dia tsy maintsy hitako izy ary tsy maintsy avotako koa. Mino aho fa mbola tsy maintsy mandeha àry iny fa aleo vonjeko any vetivety. Io ary fa tsy mamitaka ahy ny eritreritro. Ary toa manao akanjo mandry anie izy izany e! Fa naninona ary? Aleo hoe ho atoniko eny aloha. Aza hitako ka lasa adala. Manahoana Tiana? An? Rivo ve izany? Marina, tena ny feony mihitsy izany. Za tokoa ty ry Tiana. Rivo. Fa maninona ity akanjo anaovanao ity e? Enao ve adala e? Tsa, tsy izao ny endrik'i Rivo ka. Humm, tsy izy ianao. Tsy Rivo ianao. Za anie ty e tena endriko rehefa esorina ny sarin'endriko nanaovako hatramin'izay. Ah, hay, tsy tena endrikao izany ireny taloha ireny. Fa inona anefa ny antony e? Ary sao dia tsy Rivo indray koa ary ny tena anaranao? Rivo ny tena anarako e. Ary andao tsika any ivelany no miresaka fa manahirana ato e. Ndao aloha ka. Fa taiza foana ary ianao hatramin'izay ela izay e? Tena Rivo ve ity sa manonofy aho? Valio ary Rivo a! Zao ary e! Henoy tsara aho fa Mihaino anao aho. ho tantaraiko anao ny marina rehetra. Izay no izy ry Tiana a! Ka ny antony hitadiavako anao dia ny hanatanterahako ny faniriako voalohany, dia ny hanavotana anao sy ny hanalana anao amin'izao fomba ratsinao izao. Fa za maninona no avotana e? Za anie ry Rivo tsy nanao ratsy e! Ary za koa tsy nandeha tany amin'i Rafotsy mihitsy. Sady izao an, tsy tiako mihitsy ny ahy ny manaratsy olona toy io ataonao io. Olona nanao soa anao ange Rafotsy e! Raha tsy nisy azy ianao tsy toy izao. Inona ary ny mahazo an'i Tiana ity? Tiana a! Andao aloha ateriko ianao dia rahampitso tohizana ny resaka. Sady ny andro anie alina e! Aterina hody hoy ianao? Fa angaha moa izany tsy hitako ny lalako no aterinao ahy? Fa hono hoa e! F'aiza aloha ny fiaranao ity? Halatra daholo anie ireny ry Tiana dia natolotry ny manam-pahefana e! Hadalana ny anao izany! Raha tsy niala tamin'i Rafotsy ianao izao efa nahazo camion indray! Tena kely loha mihitsy ny ray ianao! Mamany a! Ahoana e? Tsy ny zanakao ve ry miresaka amin'ry tovolahy manao hety volo jereo ny hety volo ganagana dokotra ry? Fa aiza izany e? Iry iry ambodiny ry kesika ry ry jerenao ry arabe ry. Tena izy Eo tokoa io akaikin'ny fiara Rabenja io. dia atao ahoana? Hum aleo hatonina moramora fa sao mandositra eo raha vao mahita antsika. Tiana, andao mody ianao. Dada. Ary iza koa ity tovolahy miresaka aminao ity? Manao ahoana tompoko? Tompoko lany inona? Rivo tompoko ny anarako. Ianao izany ilay mpanadala ny zanako? Andao koa ianao manaraka anay, malaky sao dia hetsoko vonjeo eo a! Izay mihitsy reniny a! Aza matahotra nareo fa tsy handositra aho e! Za ary gaga mahita azy manao toy izao. Na ny fijeriko azy mivady izany anie ka toa hafahafa mihitsiny e! Mandrosoa ianao ry tovolahy ary mipetrapetraha eto amin'ny seza eto. Misaotra tompoko. Zao no izy a! Eny tompoko. Eny olona tsara aho. Nisy zavatra niseho tamin'ny zanakay aninkeo. Ka elah no nantsoantsoiny. Mila fanazavana momba an'izany aho. Zao dia zao. Nefa tadidio tsara fa raha maninona maninona ny zanakay io dia tsy miala amin'lah fa dia mba tia aho. Eny tompoko. Ny voalohan-teniko dia. Inona? Misaotra betsaka anareo mivady tsy nanafina tamiko ny zava-niseho izao. Aza manahy nareo fa tsy handositra mihitsiny aho ary raha misy hitadiavanareo ahy dia manatona ny Pasteur Nasolo fa izy mahafantatra tsara. Ny momba an'i Tiana indray dia efa dimy volana izao no nihaonako taminy ka sambany indray androany vao nahita azy aho. Ka tsy fantatro mihitsy ny mahatonga azy hanao izao. Ny fantatro dia. Dia izay ry izy mivady ka izany mihitsy no nahatonga ahy hitady azy amin'izao fotoana izao. Tonga hanavotra azy aho satria mba navotana ihany koa. Hay ve ka izany no izy e! Miala tsiny indrindra re anaka ô! Zay moa tsy mahafantatra ko! Ka inona izany ny hevitra tokony hatao aminy? Raha araka ny fitantaranareo ny zava-misy izany dia ny fitazomany an'ilay ravaka tsy fantatra nefa fanafody mahery no tena mahatonga azy hanao toy izao. Amiko ny fanafodin'izany dia ny mivavaka ho azy. Hanampiana an'izany dia tokony hilaza amin'ny pasitera tsika mba hanomanany fotoam-bavaka aty rahampitso. Tena marina mihitsy izany reniny. Zay angamba ry izy mivady fa dia hangata-dalana hody aho fa ny andro moa efa mandroso alina rahateo ka dia aoka samy hivavaka ho azy tsika e. Humm maninona kay se aloha raha somary mba mijanona aty androany alina matory aty e! Fa sao hanahirana amin'ity andro alina be efa 11 alina ity. Sady koa zaho miseho indray ilay zavatra ko sa tsy izany ve izy reniny ô? Marina mihitsy izany Rabenja a! Eny ary tompoko fa tsy maninona raha izay no tianareo. Ka zao ary anaka. Eny tompoko. Eto ary ianao matory e! Zay fa dia mahita torimaso sambatra ary ianao anaka. Tsika rehetra tompoko. Nety ve ny natoriana tato anaka? Tena nety tsara tompoko fa misaotra betsaka. Ka andao amin'izay ary tsika hisakafo fa efa vonona ihany izy ity. Eny ary tompoko. Dia misaotra betsaka amin'ny fikarakarana fa afa-po. Fiadanana anie ho an'ny tompon-trano ary tompo be ny nialana. Tsy misy tokony hisaoran'lah letsy izany a! Ialahy ary no tena isaorana be dia be ko. Aleo ary tompoko hangata-dalana vetivety fa mbola andeha hampiomana ny pasitera amin'ilay fotoana rehefa avy eo ahako a! Ka aleo re hijanona indray izany fa efa tsy dia manina intsony anie Tiana e! Misaotra betsaka ny fikarakarana e! Eny ary e! Fa dia mametraka ny mandra-peony indray. Ndao ary anaka. Ho anao indray ry Tiana mahereza mivavaka fa zava-dehibe io ary za koa tadidio fa hivavaka ho anao foana. Misotra betsaka Rivo a! Dada sy Neny ô! Mba hanatitra an'i Rivo etsy am-bavahady fotsiny aho. Rivo a! Ahoana ry Tiana? Tena mila ny fanampianao aho. Tsapako mantsy fa tena mijaly aho raha vao mihetsika io aretina mahazo ahy io. Aza matahotra ianao ry Tiana fa raha mbola misy koa izao Andriamanitra nanavotra ahy izao dia ho avotra koa ianao. Nefa aza adino ny mivavaka fa mahasoa io rehefa atao amin'ny fo ary mino koa aho fa tsy maintsy hitondra soa anao koa io vavaka io. Misaotra betsaka. Marina raha tsy mahafinaritra izany rivotra mitsoka malefaka izany. Hety hivolana fa tena feno manana ery. Aleo rangahy mba hivoaka hitsangatsangana any an-tanàna any a! Dry! Tsy tiana ve ry manao zipo fohy dia fohy ry? Marina raha tsy tena izy iny. Aleo atoniko dia anontaniako izay alehany. Tiana! Tiana! Fa ho aiza ianao? Ary inona no ataonao harivariva toy izao e? Rivo, manao ahoana ianao? Ary ianao maninona aty? Aa, andao ianao mody fa tsy mety anie izao ataonao izao ry Tiana e! Dia tsy menatra ve ianao amin'izao fitafianao izao e? Ka inona anefa no mahamenatra ahy e? Za angaha miboridana aminao? Sady izao koa ny lamaody ry Rivo a! Ary za tsy handeha hody izany raha tsy miaraka mody amiko ianao. Ary rehefa tsy hiaraka hody amiko ianao dia aleoko aloha manala azy. Humm. Andao ary tsika hody any amin'ny ray aman-dreninao e. Dia mody aho rehefa avy eo an. Za indray tsy mila aterina any amin'ny ray aman-dreniko izany an. Manana ny efitranoko anie aho ry Rivo e. Raha hatory any amiko ianao dia andeha hody aho. Ka ahoana fa maika aho? Tsy maintsy mandeha aloha mba hahafahako mitarika azy mody. Ndao ary re ry Tiana a! Tiana a! Ahoana e? Tsy mety anie izao fomba ataonao izao e! Fa nahoana indray? Ampahafantariko anao tsara fa hafa anie Tiana taloha e! Dia hafa koa Tiana amin'izao fotoana izao. Ka ahoana? Mbola tia ahy ianao sa tsy tia ahy intsony? Fa nahoana moa ianao tsy ho tiako e? Tiako ianao satria samy noharian'Andriamanitra isika. Za izay nahavita heloka be dia be ty ary ry Tiana ka navotany. Maika fa ianao, tiany ianao matoa asainy mitotototo aminao toy izao aho. Cii! Ary aza miteny mafy ry Rivo fa sao dia misy maheno eo ry resakitsika ka. Fa angaha tsy ery am-baravarana ny lalana ry Tiana? Aty ny lalana fa tsy any. Manaraha fotsiny ianao dia zay. Fa aiza izany lalana izany ry Tiana a! Toa maizina be anie izy izany e! Aza dia kanosa toy io ry Rivo a! Ny tena lehilahy ka katahotra! Ary tsy mahatsiaro ny taloha intsony ve izany ianao ity? Tsy tiako intsony ny mieritreritra an'izany ry Tiana a! Tsara izany tamiko taloha fa ankehitriny kosa tsapako fa tsy mety izany fa fahotana. Sambatra anie izaho miaraka amin'ilay nahary antsika e! Ianao ve tsy mba maniry ny ho sambatra eo anilan'ny Ray ry Tiana? Valio e! Hum, mandrosoa aloha ato an-trano e! Tiana, mba fantatry ny ray aman-dreninao ve izao zavatra ataonao izao e? Ka inona anefa ny ilazako izany amin-dry zareo? Ianao nga adala? Heverinao moa fa tsy, tsy, asa tsy haiko, asa fotsiny izay azo ahy raha vao sanatria ka fantany izao. Fa sary inona daholo ireto ry Tiana? Ioko. Jereo koa anie ity tranonao raha tsy mikorontana ambony ambany e! Dry. Fa inona koa ty ataonao ty ry Tiana? Fa za maninona? Mba mahalalà menatra ianao e! Aiza ve ka hisolakanjo eto imasoko ianao? Fa inona anefa no mahataitaitra anao amin'izany? Mandalo ao anatin'ny fahatanorana anie isika e! Ianao angaha tsy mba nandalo tamin'izany? Maninona ianao no tsy miteny e? Aiza re izany ry Rivo e! Vao manomboka izao. Ary esory amin'izay ny akanjonao fa hatory tsika. Raha tsy sahy manala ny akanjonao ianao dia aleo fa ho esoriko. Aa, f'ianao ve adala e! Ampidiro ny akanjonao ry Tiana fa za tsy hatory. Inona ary Fa aleo aho hipetraka amin'ity seza ity ka. Ay! Tsy tia anah akory izany ianao satria tsy mety miara-matory amiko. Za ry Rivo tsy marary ka ho ambenanao eo ambonin'io seza io ah. Fa zao an! Rehefa tsy hatory hiaraka amiko ianao dia mandehana mody. Tiana a! Angaha raha tsy miara-matory dia tsy afaka milaza fa tia? Zay mihitsy ka! Tiako ianao ry Tiana fa saingy hajao aloha ny tenanao. Tsy mba mahafahy anao ve ireny zavatra efa niseho taminao taloha ireny? Ka inona kay no mampanahy anao? Efa misy fitaovana azo isorohana an'izany anie e! Na aretin'inona na aretin'inona dia voasakan'ity daholo, hatramin'ny sida aza voasakany. Avia moa lesy a! Avia amin'izay izany havako izany. Humm, Tiana, aleo aho hody ka. Tsy hoe tsy fitiavako anao izany fa tena fanajako anao. Ary amin'ny foko no ilazako izany. Veloma ianao fa rahampitso indray mihaona. Rivo, mba aza mandeha moa e! Mifona aminao aho fa diso e! Tena marina ny voalazanao. Aza mandeha mody intsony ary fa tsy haninona anao aho raha ohatra ka tsy tianao izany. Misaotra anao Andriamanitra fa narovanao tamin'ny fakam-panahy. Misaotra anao amin'ny fahatokisana ahy ry Tiana a! Izao no mba faniriako an! Mihaino anao aho. Dia ny mba hisakafoananao amiko rahampitso raha sitrakao. Marina ve izany? Faly be aho. Dia aiza anefa no ahitako ny tranonao? Hay, ity ny adiresiko. Raha ny tena izy anefa dia izaho no maka anao aty. Nefa mbola betsaka ny dia aleko ka amin'ny 11 ianao no tonga avy any an-trano. Eny ary e, misaotra betsaka. Zay ary fa matoria amin'izay fa alina ny androko a. Ary mialohan'ny hatoriana aloha dia mampanantena anao koa aho fa ao aorianan'ny fisakafoananao any amiko dia hilaza ny fikasantsika amin'ireo ray aman-dreninao aho. Izany e! Misaotra akia Malala a. Zay ary e, bonne nuit ialahy. Manahoana Tiana? Noheveriko fa tsy ho hitanao ny tranoko. Mandrosoa ary ianao e! Ah, ndray izany tranonao Rivo! Mahafinaritra be ato! Jereo anie ity hadiony e! Marina moa raha tsy azo itarafana mihitsy. Sao dia mba misy vehivavy manadio an'ity kosa aloha ato ka! Hum, za no manadio an'ireo ry Tiana. Sady vavy anie no lahy ny havanao e! Fa angaha moa tsy mafy ady e? Sambatra ianao Rivo, ary ho sambatra koa izay ho vadinao. Marina moa e! Ary boky inona daholo ireto? Angaha moa izany misy bibliothèque ato aminao? Jerena ity izy e! Mahafinaritra ery mijery azy. Mahafinaritra anao ve? Ie. Karazana boky fianarana Tenin'Andriamanitra ireny ry Tiana a! Hay! Hitanao io boky iray mamirapiratra io? Humm. Io no Baiboly fampiasako ato an-trano. Andrasany hoe alaiko ho jerevanao e. Tsia ry Rivo a! Humm. Ok amin'izao ihany ka. Aleo io ho eo fa amin'ny manaraka aho mampiasa azy. Ok hoa ry Rivo a! Aleo hijanona eo amin'ny toerany eo ihany. Fa maninona indray ary aho izany? Dia ho sanatria ve ka hiverina indray ny aretiko e? Humm, aleo mihitsy aloha aho hody ka. Rivo a! Aleo aho hody fa ohatry ny tena marary be izany ny lohako. Ka mipetraha aloha ary ianao e! Aleo mihitsy aho hody ka. Andraso ary aloha aho haniditra any dia ateriko ianao. Tiana a! Fa maninona ity ianao e? Rivo a! Inona no mahazo anao e? Fa maninona ny masonao no avadika fotsy be toy io? Fa maninona no manao sangy mahery ry Tiana? Rivo! Fa inona no mampime anao e? Asia hoe Rivo e! Tiana! Aza mampitahotra ianao a! Jereo anie ty endrikao raha tsy lasa antitra be e! Fa loza inona re ty Andriamanitro ô! Tiana! Ianao ve adala e? Aiza ary ilay baiboliko teo? Ity ka! Fa nankaiza vetivety teo ary izy? Tiana! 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 Rabenja, Hum. mba hitanao moa ny zanakao nandalo teo aminao iny? Maninona indray? Nandalo teo alohanao teo iny izy Fa e! aiza izany tsy hitako. Amin'izay izy mirimorimo toa tadio, sady tsy mahalala na iza na iza mihitsy e! Hum! Aleo jereko any mihitsy izy fa tena hafahafa mihitsy ny fijeriko azy teo an! Za aloha tsy nahita an'izany akory ko. Tiana! Tiana! Ovay vetivety akia ity varavarana ity a! Hay! Mihidy mafy mihitsy izy izany ka! Ary toa maizina be ato izany. Ty eto ny jiro ka. Zay. Dry. Fa maninona ianao ry Tiana? Rabenja! Aey! Avia tsy haingana ianao e! Fa misy Rabenja! inona indray? Ah! Vonjeo e! Reto vehivavy reto marina tsy taitay bombina amina zavatra tsy misy dikany ka. Ramamany a! Fa misy inona marina? Ary naninona teo koa re ty? Aiza ny telephone teo? Firy tokoa moa ny numéro-n-dRadoko teo? Marina tsy mivadika ny tany aman-danitra tena na izaho koa ty. Andraso aloha, calme tsara lehilahy Rabenja a! Calme tsara. Rabenja. Ty eto ty numéro. Fa naninona ianao reniny a? Marina raha tsy fe. Fa naninona anao Ranivo a? Andraso e! Ny vady malalako marina fa naninona teo ty ianao? Ndry! Aiza ny rano mangatsiaka? Marina raha tsy. Loza ray, loza roa, loza valo, marina! Ity aloha ny rano mangatsiaka sotroy! Zay! Manao akory ianao izay sa mbola hakana? Ampy izay ka! Ary aleo amin'izay fa tsy maninona intsony aho e! Marina mafy raha tsy. Ary aiza Tiana teo? Rabenja, lasa biby anie ny zanatsika e! Inona tsara hoe lasa biby hoe ny zanatsika? Loza marina! Ianao ve efa adala mihitsy reniny ary? Adalana ahoana e? Lasa biby ahoana ny zanakao? Ny zanakao indray ve no ho lazainao fa. Ka efa hoe lasa biby hoa izy. Loza Ny ity masony lehilahy mivandravandra be no sady mena toy ny sakay. Ny volony mitsangana sahala amin'ireny volon-tsokina ireny. Maty aho zanako Tsy vitan'izany vavy. ihany fa lasa antitra be nge izy e! Amin'izay koa hono lasa sahala amin'ireny vavam-boloky ireny, mahatahotra Rabenja. Humm aza miteniteny foana eo anao ka, aza mandeha lavitra fotsiny ianao fa zao mbola hakana dokotera eo ndraika. Neny a! Fa maninona ianao e? Dada a! Fa misy inona teto? Ranivo a! Ô Ranivo a! Jereo ny zanakao, io izy ka lazainao hoe lasa biby. Sao ianao mihitsiny ary no tena lasa adala? I Tiana a! Ahoana e? Ampio aloha ahy bata ny reninareo ity ao an'efitra ao. Dada, sao dia mbola misy ilan'i Dada? Aza mandeha lavitra fotsiny ianao fa sao mbola hakana dokotera ihany ity reninao ity ka ho sahirana eto isika ko. Eny ary e, etsy an-jaridaina etsy ihany aho fa tsy handeha lavitra akory raha misy ilan'i Dada. Hum. Aleo tadiaviko iny zanak'olona iny fa sao dia hanahirana eo. Nefa aiza moa no mety ho ahitako azy izao? Ny toerana falehany anefa efa tapitra nojereko daholo. Dia ho aiza aho izany? Aleo mihitsy no jereko any an-tranony ka. Izay mihitsy no mety. Tsy i Tiana ve ry? Tena izy io ka. Aleo atoniko eny mihitsiny. Tiana, azafady tompoko, mba mitovy koa izany raha olona a! Saingy sao dry indray. Aleo hierika mihitsiny sao hanahirana sahala amin'ilay vehivavy misy volombava teo. Ty eto kosa ny tranony. Ary inona ary no mahalasa vinany azy eo an-jaridaina eo? Andraso fa hotapenako ny masony. Hay, iza koa ary izany manaitra izany? Eo moa ry Dada a! Dada aoka izay fa marary ny masoko ka! Hey! Kay Rivo! Ianao ty koa kay mba misangy? Manahoana aloha ianao e? Manahoana? Ary inona no dia mahavariana be anao eto? Tsy ao angaha ny ray aman-dreninao? Ao izy ka. Saingy neny no tsy dia salama fa safotra tao an-trano tao indray anikeo. Fa marary inona izy ry Tiana? Aa, aleo aloha jerevako any vetivety dia avy eo tsika miresaka. Rivo a! Avy vetivety moa aloha. Avy aloha eto anilako eto dia avy eo isika mankany amin'i Neny fa efa tsy dia maninona anie izy e! Sady efa natory ary angamba izy izay. Rivo a! Ahoana ry Tiana? Lazao izay tianao ho lazaina fa mino anao aho. Ary inona ty mampitomany anao e? Tena mijaly anie aho e! Miverina indray ilay zavatra mahazo ahy. Dia izany mihitsy no nahasafotra an'i Neny teo. Ary tsapako mihitsy ankehitriny fa miha-grave ihany ilay izy. Mba vonjeo aho ry Rivo a! Marina e! Hay ve ka izany no nahazo ny reninao e? Ie. Ary adinonao nga ny zava-niseho tany amiko ry Tiana? Ilay tany aminao oviana izany? Tena hita izao fa tsy tompon'ny tenany mihitsy ny ray Tiana. Ka efa nanao toy izany koa anie ianao tany amiko e! Izany ve? Nasaiko hisakafo any amiko ianao nefa tsy fantatro vetivety teo ary noheveriko hoe nanonofy mihitsy aho. Tsy nandry ny saiko ry Tiana ka izay indrindra izao no nahatongavako aty. Tena tsy misy zavatra tadidiko mihitsy izany na kely aza. Aleo any izany fa ny soso-kevitra hitako dia izao, mana-namana tena akaiky ahy tokoa aho, izy no hitako fa hanampy ahy amin'ny fanavotako anao. Ka iza anefa izany namanao izany? Pasteur Andrianasolo ry Tiana a! Mahamenatra ahy kosa izany ry Rivo a! Sady dia tsy maintsy pasteur ve izany vao hahasitrana ahy? Tiana a! Asan'ny devoly anie io mitoetra ao aminao io e! Noho izany an, tsy maintsy fivavahana vao mahasitrana anao. Izany devoly mpisompatra izany no tena mitoetra ao anatinao. Dia nahoana anefa izy no ataonao hoe mpisompatra? Manome ny soa sy mahay manao fahagagana anie izy e! Angamba fantatrao tsara fa tsy misy zavatra izay tsy vitany. Hainy daholo ny zava-drehetra. Tadidinao tsara ireny taloha ireny ary tena efa niainanao mihitsy ary izany. Fantatro tsara izany ry Tiana, saingy Ampahafantariko anao tsara ry Tiana fa Andriamanitra izay ivavahantsika dia mahay fahagagana be dia be lavitra noho izy. Marina fa hainy tokoa ny mampanakarena olona ary tsy laviko izany saingy nahoana izy ireny no tsy mety manakarena? Raha tena marina tokoa anie ny zavatra ataony dia tokony hanakarena alohan'ny olona rehetra izy e! Izany hoe Izy no tokony ho fitaratra. Sady Jesosy koa anie nampianatra fa aza miarerena ho anao ety fa ho levona soa foana izy ireny. Rivo a! Efa fantatrao daholo anie izany ary za tsy ampianarinao izany. Ary tadidio koa fa za anie ka efa mpivavaka lavitra talohanao e! Zao an! Efa vita batisa aho sady efa mpandray ny fanasan'ny Tompo. Zany rehetra tanisanao amiko teo zany dia efa fantatro daholo. Ampahafantariko anao tsara fa vao herintaona sy tapany aho dia efa vita batisa. Raha kaotiana izany dia 14 taona sy tapany aho no efa mpivavaka. Nefa tsy hitako izay tombontsoa azoko taminy hatramin'izao. Lazaiko aminao tsara anefa fa izaho izay miteny aminao izao an, dia efa nanasitran'olona voan'ny androbe tetsy an-tsena tetsy. Vao nibaikoiko fotsiny hoe sitrana, avy hatrany dia nitsangana ary sitrana ilay olona. Ianao anie izany dia mpaminany sandoka e! Fa nahoana ianao no miteny an'izany ry Rivo? Ny soratra masina mantsy no milaza fa any am-parany any dia hisy olona hitsangana ka hanao fahagagana toa ahy, nefa izy ireny no antsoina hoe mpaminany sandoka. Izany hoe afaka manasitrana izy, nefa tsy avy amin'ilay Nahary izany fanasitranana nataony izany fa avy amin'ny herin'ny haizina. Ahoana hoe ry Rivo? Za zany lazainao fa mpaminany sandoka? Moramora kely ny vavanao a! Zao ary e! Andao isika samy hampiseho fahaizana ery amason'ny olona be dia be ery, ka izy ireo no hitsara antsika amin'izany. Za hampiseho ny ahy amin'ny hery ananako sy mitoetra ato anatiko an! Ianao kosa mba mivavaha ary mangataha hery avy amin'Andriamanitra dia ho hita eo izay mahay. Andao e! Sa ahoana? Vonona? Raha mbola tsy vonona ianao dia mivavaha sy mangataha amin'Andriamanitrao, fa za kosa hiandry anao any an-trano. Ary manomboka izao anefa dia ataovy tsara ao an-dohanao fa ataoko mahafantatra ny anarako ianao. Azonao izany? Hose Rivo e! Andriamanitra o! Mino sy manantena fa tsy havelanao irery fa ho eo anilako mandrakariva sy hanampy ahy amin'ny faniriako ianao dia ny hahafahako an'tiana amin'izao mahazo azy izao. Marina raha tsy pasitera ry tazako ry. Aleo aloha atoniko izy dia ho lazaiko aminy izao zavatra miseho izao. Mety mihitsy izany ka. Dia izany sy izany Pasitera ny zavatra fantatro sy hitako ary ny zavatra nolazainy tamiko. Pasteur a. Ampio aho amin'ny fanavotako an'i Tiana. Eny e! Aza matahotra ise fa ho any isika rehefa avy eo. Ary aza manao toy io moa fa lehilahy ny tena. Ao izay. Mangina amin'izay ise. Misaotra betsaka Pasitera. Pasitera a! Pasitera ô! Tsy tompon'ny tenany intsony anie izy e! Izay zavatra rehetra ataony dia tsy tadidiny intsony. Pasitera a! Ndao amin'izay tsika, ndao amin'izay sao tara e! Eny ary e! Ndao fa andeha isika. Ramatoa a! Andao amin'izay isika andeha fa sao tara. Fa Pasitera ô, Pasitera! Tsy aleo ve aloha hakana dokotera ty e? Pasitera, sarotra anie izy io e! Eny tokoa, mandehana re Rabenja, malakilaky ianao e! Tsia ry izy mivady a! Tsy sitrana dokotera io aretina io, ny fivavahana ihany no mahasitrana azy io. Ka raiso ary ny baibolinareo fa hanomboka ny asa isika. Eny ay, alay ny baibolintsika. Za de tsy hiala eto mihitsy a! Azoko aty androany. Tsy mahalala ny atao hoe Fasan'ny aty. Vonjeo aho de tsy ho avela e! Vonjeo aho dada! Vonjeo aho! Efa efa Mariazy dada! Jereo fa misy olona miady io e! Misy olona roa miady anay io e! Aleo moa zao mpanara! Io reny somary kopakopaho. Maty aho e! Malaky ianao malaky. Azoko tsara! Maty aho io! Misy volombava be io! Io fa misy olona tsisy orona e! Efa manao izay azoko atao aho reny fa tsy marina mafy raha tsy hiafara Pasitera ô, alefaso ny vavaka. Mandehana ianao mody. Rehefa tsy handeha ianao dia ataoko mafy tsara. Mahafantatra anao fa namitaka ahy ianao Rivo a! Izao indray izao mbola ianao no nahatonga an'izao. Miomàna ianao Rivo. Ataovy izay ataonao fa za tsy matahotra e. Loza izany ry Enina. Hay! Pasitera! Fa iza izany malefaka izany Pasitera? Vonjeo aho fa vonjeo aho fa mpanakenda Pasitera! Pasitera vonjeo aho! Vonjeo tompoko! Aza kendana ahy! Rivo a! Tsy mahazo mandeha ianao. Ary ino ity mampisisika anao ambany latabatra ity? Ary nahoana ianao no mitonona aminy? Pasitera, resy aho e! Pa, pa, Pasitera ô! Jereo nefa miainga ny zanako e! Jereo fa miainga ambony ambany eo ambony fandriana. Ô Ranivo a! Rabenja, ampio aho fa tsy voatsindry intsony ity e! Ampio aho fa zakany aho e! Rabenja, jereo fa lasa ery ambony rihana izy e! Toy ny mety izy fa isika anie tsy manan-janaka afa-tsy io e! Tiana, ampio aza ianao fa. Rabenja, Mitsangàna ianao fa tonga ny fotoana tokony hijoroantsika amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra antsika. Eny Pasitera ô. Ka izao no izy ry izy mianaka. Avelao izy ho eo fa henoy tsara aloha dia mety ho tsara ianareo ary manàna finoana sy fanantenana fa tsy maintsy sitrana i Tiana. Ka izao no izy a, rehefa tony tsara ianareo dia mivavaha mangina. Mangataha amin'Andriamanitra ka ataovy amin'ny fo izany. Ary aza mieritreritra zavatra hafa intsony afa-tsy ny mangataka amin'Andriamanitra ihany ny hanasitranana ny tiana. Azonareo izany? Zay hono reniny a! Azontsika zany. Ary tô nangina e! Leo sahady angaha ry ty a! Matahotra? Mbola aiza re zany e? Ry Satana, mivoaha ianao amin'ity mpanompon'Andriamanitra ity. Mivoaha ianao fa tsy misy toerana sahaza anao intsony aty. Mandehana any amin'ny tany karakana tsy misy olona, fa any no toerana sahaza anao. Mivoaha amin'ny anaran'i Jesosy! Mivoaha! Pasitera, fa maninona no maratra be toy io ny vavanao sy ny oronao? Rivo a! Niady taminy anie aho e! Na dia nofelahany sy nomeny totohondry ary aho, na dia voadakany mihitsy, dia niaretako izany. Pasitera, ary nankaiza izy teo? Fa maninona no nangina tampoka? Rivo a! Nandresy isika ary resy ilay ratsy. Fa angaha moa tsy henonao ilay rivotra nifofofofo namaky taratra teo iny? Resy izy. Resy ilay ratsy. Rabenja sy Ranivo a! Mipetraha ianareo fa hivavaka ho fisaoran'Andriamanitra isika. Ao ary. Andriamanitra Ray be fitiavana ô, misaotra Anao izahay fa mbola nomenao hery nentinay nandresena ny fahavalonay. Tompo ô, tsy takatry ny sainay tokoa ny fahagagana lehibe nasehonao, dia ny fandresena ilay ratsy izay nitsangako fahavalonay. Misaotra Tompo ô. Dada sy Neny. Ny zanako marina. Rabenja. Ahoana re? Sitrana ny zanatsika e. Dada sy Neny. Misaotra an'Andriamanitra isika e. Pasitera. Ao aloha izay fa izao no hafatrafatra apetrako a. Tandremo ny amin'ny sisa fa ny ratsy anie tsy mba kely lalana e. Ary ny fivavahana izay ataontsika dia. Aoka ny fivavahana ataontsika tsy ho fanafenana ny ratsy izay atao, sy natao fisehosehoana fotsiny ihany fa kosa ho tena fivavahana amin'ny fo. Aoka ho fantatsika tsara koa fa isika izay mikatsaka ny hanara-dia ny Tompo anie no tena maro fahavalo. Farany an, ny fivavahana amin'ny fo dia mitondra soa ary manavao ny saina sy ny fanahintsika. Tadidio tsara koa fa ny vavaka atao amin'ny fo sy amin'ny finoana no ho valian'Andriamanitra. Misaotra indrindra amin'ny torohevitra nomenao Pasitera. Ny ahy indray dia izao no hafatra apetrako, aoka isika ray aman-dreny mba hahay handanjalanja ny fitaizana ny zanatsika. Ary aoka izany mba hanaraka ny toetr'andro ankehitriny. Ny faharoa dia izao. Aza adino ny mifandray amin'izy ireo fa izany indrindra no ahafahantsika mamantatra sy mamaha ny olana misy eo aminy. Farany, raha misy fanontaniana tamin'izy ireo ho valiantsika dia. Aoka isika tsy hihafahafa ny hilaza ny marina aminy mba hahafahany mamantatra ny lalana marina izay tokony hizorany. Ny voalohan-teniko dia ny fisaorana an'Ilay nary antsika, izay niaro ahy indrindra tamin'ny ratsy rehetra, ary indrindra izao fanavotana ahy manoloana ny fahavaloko izao. Misaotra anareo ihany koa aho tamin'ny torohevitra rehetra izay nomenareo ahy. Ny hafatra apetrako amin'ireo tanora mitovy amiko, aoka isika tsy hihafahafa amin'ireo nahitantsika masoandro, fa izy ireo no olona voalohany afaka mamaha ny olana misy eo amin'ny fiainantsika. Tsapako mantsy ankehitriny fa ny famehezan'ireo ray aman-dreniko ahy diso tafahoatra loatra no nahatonga ahy ho toy izao. Ary izany no nahatonga ny tsy fahampian'ny fifandraisana nisy teo aminay. Farany, raha misy zavatra tianao ho fantatra ka manitikitika ny sainao dia manatòna azy ireo. Lanjalanjao tsara izay zavatra tianao hatao mba tsy hahasolafaka anao. Ny ahy indray ny hafatra tiako ambara dia tsotra ihany. Aoka tsika tsy hikatsaka ny fahasambarana eto an-tany fa mandalo sy miserana ihany izany. Ary aoka ho fantatsika tsara fa izay zavatra rehetra ataontsika eto an-tany dia hitsarana antsika avokoa amin'ny andro farany. Raha misy zavatra tianao angatahana amin'ny Ray dia Ataovy amin'ny fo sy ny finoana izany dia ho azonao. Nefa manàna faharetana. Izay izany ry tiana fa dia mametraka ny veloma aminao. Ary tandremo ny amin'ny sisa fa kapoka ho anao ireny ary anatra ho antsika rehetra ihany koa. Rivo a! Misaotra anao tamin'ny anatranatra maro dia maro nomenao ahy. Fa mba ahoana kosa ilay fampanantenana nataonao tamiko? Tiana, tsy adinoko anie iny e! Saingy tsy maintsy mandeha aloha aho fa mbola be ny adidy miandry ahy, indrindra amin'ilay sombiniaiko. Rivo a! Andraso aho fa hiaraka aminao na aiza na aiza alehanao. Malaky ary izany havako izany ary etsy ho tantanako.